Kaiser, Kaiser, you and you, cause, cause you're all part of the fool. Kaiser, Kaiser, you and you, cause, cause you're all part of the fool. Ya, efa vonona tsara ary manome tokony ny amalain'ny fanontaninareo rehetra. Izakay ny tena anara-mija, tena anarako Rakotondriana Hermiadja. Hermiadja dia avy amin'ny le mihaja io moa izany ny tena natonga an'le mija. Le mihaja ny navadibadika, dia nanome an'le hoe mija. Manana nofinofy ianao mba zaro aminay hoe tena manana nofinofy a. Nofinofiko izany dia ny io mozika akeo izany a, hitondrana ho lasa lavitra ihany a, ary mba ohatra hoe mba ampiova olona izany ilay izy. Ohatra hoe mananatra ohatra ny hoe mifoka-miafina zao, dia hoe ny fahenoan'ny hirako nampiova anazy hoe lasa tsy mifoka intsony, fa henoan'ny hirako ny lasa natonga anazy tsy nanambady aloha be. Ohatr'izay ilay izy hoe tsy mankalagy amin'ny fiainana, dia mba hoe horehare amin'ny Madagasikara izany. Imijavy mifoka miafina vao nanao an'ilay hira, sa nanao ilay hira aloha vao mifoka miafina? Mija mariana aloha fa tsy mifoka sady tsy misory izany. Fa le izy izany a, afa amin'ny ohatra ny efa taleta nomen'Andriamanitra mihitsy izany le izy a, dia ny zara misy fotoana mamorikira, dia ohatra ny hoe zavatra tsy eritseretiko le izy raha tsy efa vita le hira hoe taizara ny nahitako an'izany inspiration izany. Dia ho an'le mifoka miafina indray a, tsy hoe izany ny afa mifoka miafina dia izay vao afa nanao an'le hira, fa le izy zavatra hiteny amin'ny fiarahamonina foana moa izany matetika ny tonkira mijany ny alaina. Zava-misy mainga amin'ny zava-misy foana izany, fa tsy mamorona hoe zavatra tsisy ilay foronina. Efa tratra mipiravy ianao na ny hafiny io na tsy, mazava ho azy tsy sarotra satria tsy mifoka. Inona koa ny nanaingany toa hoe andeha irotsaka amin'ny sehatry ny hira, dia inona ny mahatsara na maharatsy ilay fiainana artista raha ny fahita amin'ny mija? Ny mahatsara anazy a, dia ilay izy hoe ohatrany hoe raha tamin'ny mbola kely izy zao hoe kilalao ilay izy hoe azahoana fafinaretana ilay izy, nefa ilay izy amin'izao ilay izy a lasa sady hoe fitadiavam-bola izany ilay izy. Dia isaky ny nanao spectacle izany, dia ohatrany hoe faly foana izany satria mihona mpakafia sady manalazy be, maneho fihetsepo amin'ny mpakafia, dia en plus moa mahazo vola izany, mahazo karama, tambo karama avy eo. Fa maharatsy anazy a, ao anatin'ny mozika moa izany misy foana izany mpakafia, dia misy ny tsy mpakafia. Dia misy moa na anaty Facebook ireny ohatra na eny an-dalana misy an'ilay hoe tsy tia, dia hoe manopa ohatr'izay manakihana, tena manao temy marary ny anaty spectacle izy ohatra manakorotana le hoe misiotsika. Misy foana moa ireny, fa tsy hoe artista tonga lafatra dia hoe tena hoe tia makafy daholo n'izao tontolo izao izany. Inona ny programa manaraka eto Antananarivo? Eto Antananarivo a, ny akaiky indrindra zao a, dia eo amin'ny Jaws Bibo amin'ny Zoma miaraka amin'ny Arina izay sy Arina. Dia ny amin'ny premiera me ny Tosy eo amin'ny semisaily Tosy, dia ny Mandrosoa Ivato. Iza ny sipam-panakany ty amin'ny mija iara-mihira? Ny tiako a, tiako daholo izany rehefa ohatra hoe tia ana ilay olona hoe tia isanganasako hoe mangataka iara-iasa aminahy ilay olona. Dia satria izaho tsy manavaka, satria izy matoa manantona anahy ty iara-iasa amiko a, dia tsy maninona fa malalaka be izany a, fa mety amin'ny mija daholo izay tonga eo.
Fayanao ve aloha tezitra foana tao tsy mba mitsika mihitsy anaty klipy. Tsy hoe tezitra fa ohatra ny hoe lasa fahazarako ilay izy zany. Matetika na eny ambony sienina zao raha ohatra hoe fa nahita spectaclako dia ohatra ny hoe adiniko foana zany ilay mitsika. Nefa ilay hira ataoko a mampitsikitsiky mame ohatra ny hoe mamalifaly manala sorisory ireo publika ilay mpakafy. Fa tsy hoe tezitra akory raha ohatra hoe tsy mitsika mihitsy anaty klip fa miezaka amin'izao zany anaty klip mba mitsikitsiky. Inona ny souvenir tena nanamarika amin'izay indrindra tao anatin'ny fanaovana hira sy fampisehoana? Be dia be moa zany ny souvenir satria mihitsa zany tonga dia ohatrany hoe tsy teto Antananarivo zany tonga dia nalaza be fa nainga tany ambanivohitra tany. Dia isaka n'izay ambanivohitra andehananay zany a dia ohatrany hoe nahafinaritra daholo fandraisan'ny olona. Fa ny tena nanamarika tamin'ilay fampisehoana zany a dia fampisehoana hoe nivoaka tany ivelan'ny Madagasikara tao a Paris zany. Nirahako tamin'ny BMG tamin'ny volana marsa teo. Mifandraisan'ireo vahoaka malagasy mipetraka any a, ny sanganasa sy ny fihetsepon'ireo nahita anazy zany hoe faly be ilay olona dia faly be koa. Dia izay ngamba. Inona ny nampalaza anao? Ny nampalaza zany tsisy hoe inona satria zah zany a tsy taloha zany ny hira fotsiny tany an-trano tany dia alefa par bluetooth ny hira afindra fotsiny fa zah zany tsy nanao matrakazy zany taloha hoe matrakazy aloha izay zah vao nalaza fa le hira aloha ny nalaza tany amin'ny mpampiditry hira sy nany dia ny radio raha mandefa anazy radio sy ny satria ny audio aloha ny nalaza dia hitako hoe nalaza ny audio amin'izay ley izay vao nyrisika nanao klipy amin'izay a. Dia le hoe tena nampalaza anao moa zany io zany le fanontaniana mipetraka hoe inona le tena nampalaza hoe le tonkira ve sa le zavatra sehako anaty klipy sa be dia be mbola tsy afaka valiko tsara angamba. Ia dia misaotra anareo, mankasitraka. Kaizakaiza Pirizio Kosikosy alao faro ambin'ny folo. Kaizakaiza Pirizio Kosikosy alao faro ambin'ny folo.